Atondro Tadla, Benji, Tovla, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainany. Yo! Tonga eto amin'ny fandaharana Eka indray ianao amin'izao sabotsy izao amin'ny roa sasany andro. Faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Eka eto amin'ny Radio Nasionaly. Benji ny eto amin'ny micro, Jimmy Boy ny eo amin'ny lafiny teknika. Miarahaba tompoko ô! Eka! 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 Aa! Androany tsika tsy hisy vahiny ngamba fa hiresaka hetsika. Tadidintsika dia tena manankarena ara-hetsika tokoa ity taona ity a. Efa lasa moa ny efa nisy hetsika underground maromaro tany ho any na teto Antananarivo na tany amin'ny faritany. Anisan'ireny ohatra ny tao amin'ny Kianjan'ny Kanto, anisan'ireny ny Hip Hop Classics tao Antsahamanitra izay nokarakarain'ny M3. Androany kosa isika dia hiresaka ny zavatra ho avy ato ho ato amin'ity taona faramparan'ny taona 2016 ity. Henoy tsara, eka, eny am-poto-tsofina aho. Eka! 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 Hum, ny hetsika ho avy izany ato ho ato, hanomboka anazy amin'ity 24 ny volana septambra ity, hiverina ho Antsahamanitra indray ny Antsoantso Taranja, miaraka amin'ny Antsoantso Old School, ahitana an'i Rapadango, valo milimetatra, TSB na Takodasingabe, Miss Double N, Dao, Tovolahy Ankarinazy. Buddha El Tag, Big Jin Da, Zamantaskaya, North End Center ary Tiga Nagar. Misy manontany hoe aiza i Shaoboana, aiza, misy bandy maromaro zany, Shaoboana tsy eto aloha zany fa Shaoboana any andafin'ny riaka any. Big up ho an'i Lery. De aza adino zany fa io ny ataovy ao anaty calendrier anao, ataovy any anaty agenda anao any, 24 septembre, Antsoantso Old School ao Antsahamanitra. Big up! Humm! Zay ny amin'ny 24 septembre fa amin'ny volana octobre indray tsika amin'ny fahavalon'ny volana octobre ao amin'ny CM des Lacs. Antsoantso ihany izy ity a! Somary format kelikely kokoa fa mpandray anjara ao kosa fa ry zalahy efa goavana daholo ihany a! Bogota, Tangal, X-Crew, valo milimetatra ao amin'ny CM des Lacs Analakely amin'ny fahavalon'ny volana octobre. Yao! Dia hitohy ny hetsika any amin'ny faha-16 ny volana oktobra any. Raiso tsara ity tantara anankiray ity fa ity no ahitana ny solontenan'i Dago andeha hifaninana amin'ny firenena hafa any Suisse amin'ny faran'ny volana oktobra any. Ahitana ireo hisolontenantsika mankany. Raha tsy mahafantatra ianao dia End of the week io. End of the week, efa betsaka ny mahafantatra azy, efa betsaka ny fifaninanana niainga. Dia amin'ny 16 octobre. Amin'ny faha-16 ny volana oktobra izao ao amin'ny CFM, ahitanao an'ireto MC ireto, Boy Black, Asim, Any Crimo, Epistolier, Jess Black, Ngabs, Shadows, Ratenja, Camp Beraka, Piment ary Eclipse. Iray amin'ireo bandy ireo izany no handeha hisolo tena antsika hifaninana amin'ny firenena hafa any Suisse amin'ny 29 octobre. Raha ohatra ianao tsy mahafantatra hoe inona izany End of the Week izany dia mila tonga ianao amin'ny 16 octobre ao amin'ny CFM. Dia ao anao mahita hoe ohatran'ny ahoana izany an! Raha ohatra ianao izany hifaninana dia amin'ny herintaona indray satria amin'ity izany dia iray amin'ireo bandy efa voatonoko teo ireo ny ny hisolo tena antsika any any Suisse hanao an'io finale io an! Dia aza adino ny fotoanantsika amin'ny 16 octobre ao amin'ny CFM. Brrrr, tonga dia suspense be mihitsy. Mba hanomezana patipatiny antsika ho an'ny sofintsika, ho an'izany ohatran'ny hoe iza daholo ireo bandy mpandray anjara tamin'ny End of the Week ireo. Ity misy vazo anankiray hira ofisialy ho an'ny End of the Week, Taraiky ze faible, eny am-pototsofinao mivantana eto amin'ny fandaharana Eka! This is the end of the week. Tsy elako lesy ny rap na malaza tsy mahatafita. Averimberiko eto nigga fa tsy elako. Tatasika anao ko efa ho lava ka tsy ilaiko. Omano areo ny sofina fa tonga zao ry zandry. Inspire ka de are-tsaina miasa fa tsy sandry. C'est pas un jeu, international movement. Big up ho an'i Jazz mpimasy kolontsaina mainty. Represent Crimogas on the beat. Inspiraka mitobaka za, tsy mety lobaty zay mampime voapody, fa zay mila MC fiable kisaka zay maivana iataraiky zay faible. Easton Boy Black, atsovy za asima. End of a week, we are the dream team. One kolotsaina mainty mandroso fa tsy miembotra, masamy mitondra zebro ohatry LeBron James. Ah, keep calm fa Dago ny fiaviko, aza manontana, make music for my people. MC fiable ny ilaina fa tsy faible, freestyle demos improvisaka ny règle mandeux satria kingany amin'ny vavako zay miaridrano tafa sy vamena namako. Yes, Dago is the best, black ny couleur, donc tsy manaiky. Andalambe ohatry ny apocalypse. End of the week, niggas, roatra ray enina mbola manapokarix tasola fris manavajava fotaka maneno fetaka rap malagasy aty mafotaka bobaka nietsika mireprésente boky nozy eclipse hoensaina ny atao bokina averina fotony a de tsotra ny ankozy ny ainanany rapy anaty saina lovo any anaty pose papa tsy ampandy mostar bave epistolier mbola mazoto tsisy mafy tsy lay transoto le zandre. Yes, mafana sehatra zay mbola manapoka mbola mitazona fotry zay motherfucker, yeah. Zay mila MC fiable, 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 zay mila MC fiable. Aha, tsitsisy azavana tsy takany aliko fa mbola eto an-tany ela de tsy maintsy misakra mila mikaloko amty tontolo zay efa voasaka amin'ny aratsina rehetra manimba saky mbola mandrakitra tsy mitadrakitra fa fitiavana ny ilaina naratsina tsy maintsy misy fa saingy tsy tany saina fa mila tonga eritreritra de mila tonga saina fa ny rapy enono lahy io tsy mampalaina ah. Kopela lesy tsamy fa androany tonga de meko an'la lesy le tena mamy aty anatina rapy metaky mitondra an'le kolotsaina blaky. Kolotsaina black masamy ataky zay rehefa miratatata mivavoatsy mipasy 105 BL K5 ela de maty aza mitetatetati fanay mivava taratasy zay tsy mandray penina kobo lafankôzina io tsy asiko nenina na adiny 6 eto ambody maiky efa kobo lafa zay tsy taitsy BL K5 fa aza maiky de raisiko maiky eto amy dasy 100% record atreto za tsy miala manadala kobo lafa zay ne miramala tsy mety kale fa miala tany ela raha tsy mikifa rap bande. Fa lafa kopy taleta ato amy store kapokany na hip hop raha mbola matoro e cop taraiky c'est faible tsy maintsy rehefa tsy fiable fa efa mpandy lesiny pado lavo mitsela de sabony combat tonga metaky sokaka zay manana poka mafy kopenao meko anao katao fa tsy amle fosy ohatry ny sipa mataraiky anao ela mangovitra bafla ataonay miovitra kotabasina. Zay mila MC fiable taraiky zay faible entsika am'izany fa tena mamay be, mamay be mihitsy ireo bandy reo a. Amin'ny 16 octobre ho fotoanantsika ao amin'ny CFM Mazadino a iny vazo teo iny a en exclusivité ho an'ny émission eka fotsiny izy aloha androany a. Mbola ho avy ny any amin'ny haino aman-jery sy ho any amin'ny fahita lavitra any satria efa misy clip efa homanina any ho anareo a. Amaranantsika azy de ny playlist zay safidiny fandaharana eka ho an'ity volana septembre ty a de eto a nametrahako ny mandra-pionanareo, mandra-pitafa, mandra-pieno, big up. Eka anomboatsika amy playlist amity volany ty Benji Besorongolo. Besorongola lesy tantarainy dada. Ah yeah, Besorongo, Besorongo tantara, Besorongo programme, Besorongo, yeah. Yo, zaza mpitsoka raharaha lasa tsy nalalanody, mbola kely defa nangalatra tody, nandao ray aman-dreny na de mbola tsy ampy taona. Alaivo sary an-tsaina raha lehibe zany anahoana? Tsy nandia sekoly, tsy nanovo fahalalana, tsiry moramora tao am-pony fankalana ny fiarahamonina zay nanao tondromolotra vetivety nanome anaram-bositra Besorongola. Tao anaty fiaviana, tao anaty fiadiana, tao anaty fijaliana, mpanambola, mpanambaka diny asina, manendaka, mamon'olona sisa vifaliana tolatseto isisanora setroka molo mitorajofo varo-tena ny sakaizany ara-nofo lalàna zay napetraka olombelona tsy ilainy samy mpanota zay mandrara azy vitainy. Alaivo saran-tsaina ny fiainana Besorongola fa manaitainy. Alaivo saran-tsaina ny fiainana Besorongola le marary sainy. Yeah. Yeah, tovolahy ela potsoflon featuring Psychopass. Yeah, anaty mixtape ara malagasy eo mahita izy. Lefeny akizy de aleo iso zay tsy mandimadisona fa leonay kilalaka. Yeah, tsy mila miazakazaka, leitmotiv donkrapaka eo mahita izy. Lefeny akizy de aleo iso zay tsy mandimadisona fa leonay kilalaka. Hitakitanay daholo zay rehetra miainga atao hoe bopaka ny tompony amin'ny tony sady hafa filo amilao. Misy ny MC manao, misy mamadika palitao, misy koa tsy miara fambilalao sady mitondra kalitao, nefa ty revy ty tsy atohatra amin'ny fitadiavana ny akama sasany efa manan-janaka de zay manaja foana hoa tsy asiana revinofo, tsy asiana kosopaopa sonareo ndray no hitsoka fa mankasitraka anareo mbola manohana fanajana ko ny atsipy amizay ho afaka nytohana satria nareo nakompony zava-bitabany tambola zany tsy voatery hoe masayevo bad boy batsobato raboto sanasady kalam rap refena fo de life mental fa zay tsy niazakazaka raha nianatra namindra fantsiry ny lalany voany sy zay vo niara-niditra fa tsy ho atsy ho lasanay ambotso ohatra de mbanda mpiarana atao ohatra fa fiainana makafoka tsy aleo ve ararotiny ho alohanay zay fidiny arakarak'izay kotiny de eo mahita izy fefareo daholo ny ekipa foka ngetsa politika zay mila mikify tsy anabotsaka slipy saona. Girl. Mr Newton. Mbola hitanao ny maso saika raraka ny ifo dobodoboky amin'ny mino afa tsy manato saika anontany lera le fanimbatalela saingy tsy maintsy zera otranao ko ve ho avela ho atranoko ny vera raha toy ianao no ampela ilazako itata hoteneniko amineny eo atsoko izandry fianao no alaiko andevo ma kazatsiny ratsy me ndafalalana rakiala kaza de masika loatra te vazatsika faratsy androzona velively ratsy me ndafalalana rakiala kaza de masika loatra te vazatsy androzona tsy ikafarabele za azamba nanontany te tsy haiko loatra lohatreto enao ô tsy de afaka ny bande tete tsy mavita ndrendrarendrany eny. Yeah. Shadows 100% alcool. Yo. Fia. Za te ankafia aiky anao fa tsara mahafinaritra fa milamilanao sady zako tsy naharitra fa tonga de mitarika na bobaka mpiadina de zako mba hiatrika akanao ty ambony mety ho bien zay no moyenne raha fitiza ty sandrato aloha tsy ampio raha 99% zany aloha tsy manko omeko anao ijiaby omeko anao ivia zany makandria. Tous les garçons en ont besoin d'une fille orzia ny bandy mevia e via za te ankafia le si anery bandy manahirana indrindra fa le doba mandeha spirana fa mila misacre la ohatsy milomano anaty rano fempirana tsy manisira za fa. Amaranantsika amin'ny playlist amin'ity volana ity MBL feat Bolo eo ambony instru an'i Jimmy Boy pimaso amin'ny malagasy rehetra yo ho an'izay mangilatra. Nay bolo nay mainty pipipi mama susu pimas. Depuis mason zanako lamato ma baby love efa nelehibe zay le mini belo indre tsara lafa mbolo dadato zandry lahy ty mampitombo tena de mitady atory. Depuis mason akama be taloha lasa ramose talefa génération bebe patalo lol. Ilako ty tonal fanelana ve ny cause automatique andotsiky vocal. Depuis masinareo zay mangila tsofiny tsy fagnadalana. Kolontsaina. Atolotry Tadla, Benji, Tovla, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainana.